RTL, Manuel Chawanao. Tonga soa eto amin'ny iray amin'ireo vohitra roambin'ny folo eto Imerina amin'izay ao anatin'ny vohitra roambin'ny folo azy izay manankarena tantara raha ity toerana antsoina hoe ambohitra biby ity. Aterina ary ny araba tompo klasy tompoko vavy araka nefa nampanantenainanao itsidika an'izany ambohitra biby zany sika ho an'ny anio ko manasantsika rehetra tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Yes, yes. I wanna move this left ear and I find cool. Change your étoile la son étoile la douze. Yes. Te arrivo a diaran fan apirna. Change your étoile la son étoile la douze. Yes. Te ina tum chas komsan. Zero a diaran niansu makani am friendsa sfamili. In sand. Numero nul la tel. Fiansu matete kyan. Ay ral. Fiatu te pasti rakuzan bula tafita. Ariara Samertel, yes, I'm Lewi. Deux SMS pour le prix d'un. Trois Ariane, l'opérateur à voisin. Fan cool. RTL. Iray amin'ireo antsoina hoe vohitra masina roambin'ny folo eto Merina, ity toerana antsoina hoe ambohitra biby ity. Aty amin'ny maherin'ny 20 kilometatra mialandreny vohitry Madagasikara manaraka ny lalam-pirenena fahatelo iny a no misy anambohitra biby. Ny fifidianana be ny tanàna tamin'ny taona 1948 no nametrahana anambohitra biby ho kommuna Malioteny. Ny kommuna ambohitra biby moa zany dia kommuna atao hoe zandriny indrindra satria Voatselakory moa zany ny firenan'izany kommuna ambohitra biby zany. Tamin'ny taona 1948 zany hoe nisy zany a roa taona no niasana teto amin'izany kommune zany. Kommune ambohitra biby moa dia saromariana tsara fa nisaraka tamin'ny kommune talata amin'ny volonondry zany. Dia somary nindalana ihany moa zany ny fiainan'ny kommune kanefa amin'izao fotoana izao zany dia azo lazaina efa mahavelo tena ny kommune satria efa miditra nitra. Tany amin'ny vanim-potoana fahavazimba nantsoina hoe ankotrokotroka ambohitra biby. Nalaza ho nisy kotroka ho nomantsy teto noho ny fisian'ireo harena sarobidy tato ambany ity toerana ity. Ankotrokotroka zany ty ambohitra biby ity tsy lozana kotroka ity hatramin'izay a ka hatramin'izao satria ao ambanin'ny ty ambohitra biby ity dia vato lampy be mihitsy ny ilany atsimoiny granita, ny ilany avaratra kwartezita, ny ilany andrefana sy ny atsinanana angamba mety volamena sy kwartsa daholo satria ny fanjanahantany anisan'ny ny ady an'izany zavatra zany ty. Taty amin'ny taonjato fahefatrambeny folo nisy arabolahy anankiray antsoina hoe Abib tonga teto amin'ity toerany ity ary avy amin'ny anarany no naraikitra ny hoe ambohitra biby izany hoe vohitra miampiny hoe rabiby. Nantsoina hoe rabiby mantsy Abib rehefa anonona teto. Fa tonga teto ny arabolahy zay Habiby avy any Kaloha ihany ny fiviany niaraka tamin'ny mamilaza be dia nangataka ny mponina teto hitazona anazy anjaka eto anosika an'ireo fanjakana vazimby ireo dia nanaiky izy hijanona dia rehefa nanjaka izy novaina amin'izay le anarana kotrokotroka natao hoe ambohitra biby vohitry rabiby zany nanomboka teo tany amin'ny taonjato fahefatra ambin'ny folo tany hoany zany. Ambohitra biby zany ny tena marina satria vohitry rabiby izy fa le ambohitra biby a vohitry ny biby ka le hoe io ambohitra biby te io zany manavanambanana kokoa antsika noho le de nefa ny tena izy satria le de zany mampiditra an'le rabiby fa le te mampiditra biby. Amin'ny maharabo an'ny rabiby a
avanana amin'ny fijerena ny toninandro izy ka naraikitra ny hoe mahita volana alohan'ny Abiba. Eo amin'ny fanandrona ny arambo zany no nisan'ny tena lasa lavitra amin'io fijerevana ny kintana sy ny volana io. De Abiba zany nampiatra an'io Rabiba koa amin'le izy mijery volana manandro zany, de izy no mahita an'le volana aloha, tsinana ny volana de izy no mahita an'izy, iny foana tsinany karohany amin'le entina amin'le manandro, de eo no mahatonga an'le fiteny hoe mahita volana alohan'ny Abiba. Zay no tena tokony ho izy, fa miova moa le fiteny de lasa hoe mahita volana alohan'ny biby. Tamin'ny andron'ny Rabiba no nanomboka nankalazana ny taombaovao malagasy voalohany tetỳ Ambohidra Biby, ary io mbola toizana mandraka kehitriny io. De Rahalambo zanany a niditra tamin'io koa satria nankalazan'le fandrony izy, zay mbola toizana hatrany amin'ireo mpanjaka mifandimby zany le taombaovao malagasy io, le andro fandrony iny zany. De io matetika le andro naterahan'ireo le mpanjaka mifandimby taty orinan'ny Rahalambo no nanaovana anazy zany, marapatonga taty amin-dranavalina fahatelo. De zao moa am'izao toetrandro iainantsika zao misy ny taranaka Ambohidra Biby mankalazan'io isataona le taombaovao malagasy zany, mbola ao anatin'le tety andro nyfandrony io tamin'ny andro Rahalambo. Niteraka vavy a Rabiba, io zanany vavy io no lasa vadin'andriamanelo ka niteraka ny Rahalambo. Io Rabiba io de niteraka vavy, nalainy andriamanelo vady. Andriamanelo nanjaka tany amin'ny 175 tany izy tany Alasora. Niterahan'io zanaka vavy io andry Rahalambo zaza fahafito, nanjaka teto nanomboka tany amin'ny 575 tany. Nandova roa araka izany Rahalambo, sady nandovany Rabiba iray beny izy amin'ny fijerenany toninandro a no nandovan'andriamanelo tamin'ny fanaovany vy ihany koa. Tombony ho an'Ambohidra Biby io fahefan'ny Rahalambo io ka natonga azy hanambatra ny fanjakana Merina teto Ambohidra Biby, ary natonga ity toerany ity ho renivohitra io fanjakana io. Nandray roa Rahalambo satria nandovana Alasora izy fanjakan'ny rainy, zay iny faritra Alasora sy ny atsinanana rehetrarehetra iny a efa nanao vy tamin'ny 9e siècle tany hoany. Ary nandovany Abiba koa izy a amin'le fanandrona zany, ny fombafomba ny tafika rehetrarehetra, reo Arabo reo nandroro nanana an'izany fandrosoana zany izy tamin'izany toetrandro zany. De nandova roa Rahalambo de natanjaka izy raha ampitahina amin'ireo le mpanjaka rehetrarehetra talohany zany. De nanita-kevitra izy amory an'ireo le fanjakana majinijinika rehetrarehetra tety amin'ny manodidina, de lasa renivohitra Ambohidra Biby tamin'izany fotoanandro zany. Izy zany ny fanjakana Merina anisan'ny natanjaka voalohany indrindra. De nitatra hatrany moa no ny fanjakan'ny Rahalambo zany a. Tamin'io vanim-potoana nanjakan'ny Rahalambo teto Ambohidra Biby io a no nanana ny ombo voalohany, tsy mbola fihinana mantsisy ny aloha io fotoana io, ary nantsoina hoe Jamoka no anarany. Hita fa natsiro ny enompo tamin'izany ka izy io lasa fihinana mandraka kehitriny io. Anisan'ny zavatra goavana ny nanana ny Jamoka, zay biby lehibe misy mibotsina eo amin'ny lamosiny eo, nandehandeha miady fotsiny eny an-dosa eny fa tsy nohanina. Nanita-kevitra Rahalambo hoe efa betsaka ny vahoaka atsika amin'ireto fanjakana, aloha andramana hohanina amin'izay io biby io. De namono nampinanina ny mpanompo tsisy maty, de teo no nendohan'le finanantsika teto Merina n'le Jamoka zany a. Ka rehefa nampidirina tany an-tanàna izy io, kely mivavadytsika za raha ombo vehivavy bevoka, fa le Jamoka tsy netinititra satria mibotsina le kibona, de nikapohana ombo vely reto a, tsy omby kapohana ombo vely reto a, farany narary le Jamoka nakato ny kibony, de poritsaka izy nitra, de omby ovay ny anarany atao vomby amin'izay. De teo koa no teto Merina ny hoe nanaovana an'le anaran'ny Jamoka hoe omby zany. Manaprofo zany ty vavady eto ity amin'ny mareny vohitry ny fanjakana Merina azy, nanana ny vadiny teto ihany koa andrenam-pony Merina. Fa nandalo teto daholo ireo mpanjaka rehetrarehetra ny fandimby, satria Ambohidra Biby zany mbola ny sokajiana ho anisan'ny vohitra masina ao anatin'ny tendrombohitra 200, de mangatam-pitahiana eto daholo ny mpanjaka amin'ny fandimby rehetrarehetra atratỳ amin'ny farany. Andrenam-pony Merina nanjaka teto
satria lasa nambomanga ohatra mba amboatra biby nanomboka teo amin'ny zanak'andria masina valina de naka vady tetokoa andray nampolomerina zay milevina etokoa ny vadiny raha sendra soa anisan'ireo avy toerana raha mitah amin'ireo miaraka aminy ao anatin'ny vohitra masina roa ambin'ny folo eto Merina amboatra biby mahatratra enimpolo sy efajato sy arivo metatra ny avy n'ity tendrombohitra ity ary teto no naraikitra ny hoe ambany andro rehefa nanjaka teto amboatra biby rahalambo ka navory an'ireo le fanjakana madinidinika rehetrehetra manodidina de amboatra biby no anisan'ny tendrombohitra midadasika indrindra zany teto amin'ity Merina ity tamin'izany fotoanandro zany ka ambanin'ny andro izy avo be le vohitra eo ambanin'ny andro nefa le vahoaka efa be dabe no voavoriny rahalamba de nomeny anarana hoe Merina ambany andro tamin'ny vanimpotoana nanjakany rana valina kosa no natafidirany Jean Labour tatetỳ amboatra biby ka mbola natonga ny fahitan'ireo vaky ka mirakitra izany eto amin'ity toerany ity ary rany hoe amin'ny mahatoerana misy tantara mifono anazy aloha zany de ireo fasan'ireo le mpanjakany fandimby teto aloha sy ny vadin'ny mpanjakany renampony Merina zay aloha no ety eto amboatra biby a de ny fomba fiarovana an'le tanàna adivory manodidina de le volany be an'ny Jean Labour da isisa tavela anakitelo izy ny tamin'io fa ny roa tsy hita tsony nanjaonany a de ny chef lieu de garnisonny galeni zay mbola mipetraka eto io maro ireo tanàna any andrenivohitra no mitondra ny anaran'ireo toerana aveto amboatra biby ny misy anara-tanàna aveto ohatrany hoe anjoy aveto amboatra biby eto no fiavian'izay satria misy toerana eto zany misy joy ividirana sy ivoahana rehefa misy midonaka eny ambany tanàna eny hoe mety mpanafika ireo de misy koa eto taninandro toerana tsy lozan'ny andro mihitsy manomboka maraina mara-parivo ny andro nentina teny analamanga koa zay anaran'izay da tia amin'ny vanimpotoana ny fanjanahantany ihany ko a nanana ny toerana nisy azy ny teto amboatra biby manaporofo zany ny fisiliny zoray lehibe mbola tazana mandraka kehitriny ny ampahandry de ny joy misy joy fivoahana raha misy midonaka any ambany eny hijerevana an'ireny anafihana an'ireny any ambanin'ny tany io anaty ady mitsofoka dia mivoaka amin'ny adika io de izy moa toerana mivelatra be mihitsy izy a feno tanàna tany aloha tany fefa efa mefoana amin'izao fotoana zao amin'ny mahatoerana nanompitsidianana amboatra biby e tafiditra ao anatin'ny fanatsarana izany ny fanamboarana ny lalana mizotra eny an-toerana anisan'ny zavatra anakiray mahatonga ny kommunina miroso amin'ny fanambaran-danina zany lay fiheverana mihitsy lay aty ambany vohitra amboatra biby anisan'ny mametraka ihany koa ny mahamalagasy ny malagasy satria ohatra fotsiny zany a aty amboatra biby no anisan'ny misy vanimpotoana anakiray anaovany anatao hoe taombaovao malagasy ary de hiveriny zay eo koa moa zany tena hoe fampandrosoana ny tanàna amerenana n'la mahamboatra biby anamboatra biby mihitsy amin'ny mahakommunina vaovao azy tafiditra ao anatin'ny asa tanterahana amin'izao fotoana izao ny fananganana ireo fodidrafitrasy mantohan'izany etra izany zany ny olona amin'izao fotoana izao a ary afahana manao ny fodidrafitrasa maro zany a izay atao hoe nisy fahabangana lehibe tokoa zany a tamin'ny rahana tamin'ny kommune talata ny voalohany fa de efa malio tena moa zany a de efa manenjika an'izay fodidrafitrasa mbola tsy misy a eto amin'ny kommune izay toy ny hoe lycée zany zao mbola tsisy zany a eto amin'ny kommune zay koa zany a mieritreritra hoe mba isy ecole professionnel satria rehefa avakabaka le ankizy de tsy vitany ray aman-dreny tsony mampianatra azy tafiditra ao anatin'ny fampandrosoana ny tanàna ihany koa ny afatra hoentin'ireo teana soa anamboatra biby mahafinaritra sady zava-dehibe tokoa ny famantarana ny tantara sy ny fiainan'ny tanàna zany hoe ny zavatra nitranga tany aloha zay lovantsika taranaka kehitriny saingy tokony ho tsarontsika rehetra ihany koa zay velona kehitriny fa isika no tompon'ny tantara ho avy zany hoe ireo taranaka oriana zany a de ilaza ny momba antsika hoe nanahoana ny
tantara napetrakantsika amin'izao andro mpaveloman-tsika ankehitriny izao. Ary izay no anisan'ny mba hanentanana antsika tsirairay avy isam-batan'olona ny aminy hoe hametraka tantara tsara sy hanomana tantara tsara amin'io avy ny isam-batan'olona izany, na ny isa-tokantrano, na ny isa-mpianakaviana, na ny isan-tanàna. Fa tsy hoe ny tompony andraikitra ara-pitondrana ihany akory no tompony izany tantara ho avy izany, fa isika mianakavy, fa izy ireo dia manana andraikitra manokana. Ary izany ihany koa mahazava-dehibe ireo tompony andraikitra manokana ao anatin'ny rafim-pitantanana samihafa eto amin'ny firenena, izay tokony hevitra sy hanomana tantara tsara ho an'ny taranaka ho avy, mba hisy fifaliana ho azy ireo no milaza ny tantara antsika ankehitriny. Tafikinao mimahery tompoko lahy sy tompoko vavy, ambava omana ampo ho mieritra hatreto ihany ko ny fandarantsika ho an'ny androany. Mankasitraka antsika rehetra atsy nysaraka taminay hatramin'ny farany raha nalinanao zany hoe ambotra biby zany, tsy latsa-tana amin'izany ny tanàna hoentina aminao a amin'ny herinyny toy izao. Manapiresaka ry tompoko lahy, manapitafa tompoko vavy. Yes, ahoana moa lesy le fidirana fankol tsy ndio ny étoile 100 étoile 12 10 de arivo ariarany fanampidirina ndriko ny étoile 100 étoile 12 10 de inona ny tompontsoa azoko amin'izany 0 ariarany miantso makany amin'ny frantsa sy familia ino zany numéron'olona 3 fiantso matetika ihany ay raly fiatra de pasterako zany mbola tafitra Ariar Rasa Mertel, yes, I'm Lewi. Deux SMS pour le prix d'un. Trois Ariar, l'opérateur à voisin. Fan cool. RTL. RTL, Nanou Tawano Teo.